Faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy ary manonona ny fiadanan'ny tompo aminao. Tenin'Andriamanitra avy hatrany no entiko hiarabananao amin'ity tia sy entiko hampaherezana ihany koa. Isaia toko fahatelo amby efapolo andiny faharoa manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, raha mitan'ny rano ianao dia ombanao, ary raha mitan'ny ony ianao dia tsy hanavitra anao izy. Raha mandeha mamaky ny afo ianao dia tsy ho may, ary tsy hirehitra aminao ny lelafo. No safidiako manokana izany tenin'Andriamanitra izany, entiko hampaherezana anao, entiko hampatsiahivana anao hoe na kely na lehibe ny problema anao, dia tadidio tsara hoe Jesosy ny vahaolana amin'izany. Fanaontsika olombelona manko ny hoe rehefa misy problema kely dia mitady vahaolana aingana amin'olona, amin'ny fianakaviana, amin'ny namana. Dia rehefa tena tapidalaka ilay isika izay vao manantona an'i Jesosy. Zavatra mpahazo antsika matetika izany. Ny zavatra tiako hampatsiahivana anao anefa dia izao hoe na kely na lehibe ny problema anao, ny olanao io, dia afaka entinao eo an-tongotr'i Jesosy izany. Fa efa nampanantena antsika izy hoe izao no hiady ho anareo, fa ianareo kosa angina, dia tanany izany teniny izany, ary tadio tsara hoe tsy miady rery ianao. Misy fotoana eo amin'ny fiainantsika, fantatrintsika ny objectif antsika hoe ity ny tanjoko, dia hitantsika ny lalana makany. Fa misy fotoana tena hoe manjavona amintsika izany objectif izany, tsy fantatrintsika intsony hoe aiza ho aiza ary ny buan'ny fiainantsika. Dia misy fotoana isika le hoe tapidalaka le tsy mahita masoandro miratra. Dia raha olona tsy mino dia mamoy fo, raha olona tsy mahatoky dia lasa mifary lavo. Fa te hampatsiahy ianao hoe ninina mety hoe olana lalovanao, mety tsy mahita lalana izorana intsony ianao amin'izao fotoana izao. Dia tiako hampatsiahivana ianao hoe efa voasoratr'Andriamanitra ny lalam-piainanao, nanomboka tamin'ny ianao vao nitorotoroana tao anatin'ny kibon'ny reninao dia efa fantatr'Andriaimanitra ny tanjony aminao. Ny tiako iainanao, ny tiako anontanianao amin'i Jesosy isan'andro isan'andro dia hoe aiza ilay lalana an'i Jesosy? Tsy misy objektifa tsy mazava izany, tsy misy lalana tsy mazava izany rehefa tena manankina ny fiainantsika amin'Andriamanitra isika. Ka ho anao aza izay mety hoe misedra olana amin'izao fotoana izao, ho anao izay mety hoe tsy mahita lalana aleha, dia tadio tsara hoe ain'Andriamanitra no mitondra ny fiainanao. Aza manao toy ilay zanak'adala hoe manaonao foana amin'ny zavatra rehetrarehetra aloha, dia rehefa tena tapidalaka aleha izay vao hiverina any amin'ny raiko aho. Fa tadio hoe miandry anao Jesosy, ety eo an-tongotry ny tompo izay rehetra mety olanao, dia tadidio isan'andro isan'andro hoe momba anao Jesosy, miaro anao izy, asa tanany ianao, dia vonina hatrany hatrany izy anolotra anao vaaolana maro samihafa amin'io problema mety ainanao io. Tsy miady rery ianao namako, tsy miady rery ianao, fa eo ny tompo manohana anao, aza ilikilika izy, aza atao deuxième solution izy, fa izy atao priorité eo amin'ny fiainanao. Manana olana ve ianao, na kely na lehibe, tsy mangina ao amin'ny tompo, ampahafantaro an'i Jesosy ny problema anao. Tsy miady rery ianao, averika an'izay, tsy miady rery ianao, fa omba anao Jesosy, mitay anao Jesosy, asa tanana ianao dia tsy avelany ady rery. Ity irairay ity no safidiako mba iainantsika izany hoe fahafantarana hoe tena asa tanan'Andriamanitra isika, dia tsy avelany mirery izany. Tiako iainanao mihitsy izany tonkira izany, raha hainao izany dia angatahako ianao hiaraka hanandram-peo, hiaraka hanonona izany fiadanana izany eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny fiainany manodidina anao ihany koa. Mangataka aminao tena iaina ao anatin'ilay tonkira, satria tena feno fampanantenana avy amin'ny tompo izany, ary ny teniny rehetra dia tanany ho anao. Hitay anao ny tompo, hiaro anao ampamiratra ny tavany, amindra fo aminao itodika, aminao izy anome fiadanana.
tompo iaro anao ampamiratra ny tavany amin'ny fo aminao itodika aminao isy anome fiatanana Fasoavany ho aminao sy ny taranakao mifandimby ny ankonanao sy ny zanakao ary ny zanany sy ny zanany Fasoavany ho aminao sy ny taranakao mifandimby ny ankonanao sy ny zanakao ary ny zanany sy ny zanany Fanatrehany mialohanao ho aorianao ho eo anilanao mihodidina anatinao iaradia iaradia na maraina na hariva na mivoaka na miditra na fifaliana na fahoriana ombanao izy ombanao izy Fasoavany ho aminao sy ny taranakao mifandimby ny ankonanao sy ny zanakao ombanao izy ombanao izy Araka izany tomokira izany sy ity tenin'Andriamanitra izay hitantsika ao amin'ny Jaona toko efatra ambin'ny folo andiny fahafito amby roapolo ity manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Fiadanana no avelako anareo, ny fiadanako no omeko anareo, tsy tahaka ny fanomeny izao tontolo izao ny fanomeko anareo. Aza malahelo na matahotra ny fonareo. Izany teny izany dia mampatsiahy ianao hoe omeny tompo fiadanana ianao. Aza ny olana ny mpanjininy, aza ny problema anao no ifikirana fa mpanjiny Jesosy. Tadio efa resin'i Jesosy izao tontolo izao. Aza matahotra, aza misalasala fa omeny tompo anao ny fiadanany efa nolazainy taminao izany teniny tompo izany dia tanterahany eo amin'ny fiainanao tsy hoe rehefa misy problema ihany isika vao manantona ny tompo tsy hoe rehefa ao anaty olana ihany isika vao manantona ny tompo fa tena tian'i Jesosy a ho anao izay efa nandray azy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao tena tian'i Jesosy raha avaozinao isan'andro isan'andro a ny fanoloran-tenanao avao izay ho anatrehan'ny tompo ny fanoloran-tenanao fahiny torio ny filazantsarany tarito ny olona manodidina anao mety ho fianakavianao mety ho namanao mety mpiara-miasa aminao tarito anompo an'i Jesosy ho anao izay mbola mety hoe tsy mahalala ny tompo ho anao izay mbola misalasala ho anao izay mini tsy mahalala ny tompo dia miandry anao Jesosy ho anao ho ay ho antsika rehetra no nanolorany tenany a teo ambony azy fijaliana ho fanombohana ny fahotana izay vitantsika sy mbola ho ataontsika no nijaliany Jesosy teo ambony azy fijaliana dia manasa anao a aza misalasala intsony mpanjiny ny fiainanao tadidio hoe lalana roa ihany no aleanao na hifaly mandrakizay miaraka amin'ny tompo na hijaly mandrakizay tadio anefa fehety an-tany a no anoritanao izany mandrakizay anao izany raha mbola mieritreritra ianao hoe ohatrany ahoanyizany fiainanao mandrakizay izany raha mbola mangatakandro ianao hoe aleo rehefa lehibebe azay vao manompo ny tompo na aleo rehefa antitra zay vao manompo ny tompo na hoe aleo rehefa
lehibe reto zanako reto izay vao hanompon'ny tompo dia tadidio hoe tsy fantatra ao ny andro izay hialanao ity an-tany izaho anefa mbola manana fotoana ianao raha maheno ity hafatra ity ianao dia raisy jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao ho antsika izay mpitory ny filazantsara tsy moramora ny asa izay ataonao tsy moramora ho anao izay mety te hitory mety mieritreritra ianao hoe izany mbola tsy mendrika ohatra an'izao e dia nahoana ny hitory ny filazantsara milaza aminao aho hoe mbola tsy mendrika noho ianao a fa tena tsapako hoe fahotana izay nataoko a tsy anakana mihitsy a hitory ny filazantsara tsy anakana mihitsy a andeha hiteny amin'ny manodidina hoe raisy jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana dia milaza aminao aho hoe raisin' jesosy amin'ny hoetahanao io ianao na tsy mendrika aza ianao dia ny fitorianao ny filazantsara no manovanao ny fitorianao ny filazantsara no mampiemitra anao tsy anao fahotana fa raha hiandry ny fahataterahanao ianao a dia ho taraiky manomboka izao ary namako a dia raisy jesosy manomboka izao ary a dia torio ny filazantsara ny tompo fa izany no antom-pisianao ifampitantana isika ifanohana isika hitory ny filazantsara ifanohana isika ifampitarika isika hiaraka hitsenan'i jesosy eny amin'ny raha ho lanitra atao anatin'ity hiry ity ara dia asaiko manokana ianao a an'olo tena asaiko manokana ianao a hiaina ny tononkira asaiko manokana ianao tena anolotra ny fonao ametraka an'i jesosy indray eo amin'ny plasiny ao anatin'ny fonao raha ohatra hoe nosoloanao arena ny plasin'i jesosy ao anatin'ny fonao na nosoloanao olona na nosoloanao zavatra ety amin'izao tontolo izao dia androany a tiako atolotra ho an'ny tompo tiako sokafanao indray ny fonao andray an'ny tompo tiako sokafanao indray a ny fonao hitoeran'ny tompo omeo an'i jesosy a ny priorité eo amin'ny fiainanao dia ho hitanao hoe ilamina ny fiainanao saiko ary ny fanahiko raiso anao kanjaka ny voady ataoko aminao ry jesosy ty tsy vadika aminao ao sanatry ka vononao jesosy ny anarady anao atrany atrany amparany fanirakirakao atrany atrany amparany fianao tsy anary ay ka ninonino na hitranga mini fiainako dia zakaiko iany
Panazai, si uzakaku, fatsi mainzi, mangesia. Tikiana, sachiana e fati aitalu. Tianu me fitsa panazai, si uzakaku. Fatsi mainzi, mangesia.